Andao avotana ny firenena. Ampiasaintsika amin'ny tokony ampiasana azy ny volam-panjakana. Sosialim-bahoaka ny laharam-pahamehana. Dio ary Paoly Rabary, laharana fahavalo amin'ny bilta tokana. Fanjakana mitsitsy mitsinjo ny vahoaka. Fanjakana atokisan'ny vahoaka. Fampivoarana ny maha olona. Sehatra sy andraikitra ho an'ny tanora sy ny vehivavy. Fampitomboana ny famokarana. Hey! Faritra mizaka tena. Madagasikara matehonina. Gasikara misokatra amin'ny teknolojia. Andao hiara-entana e! Hametraka ny tena fanovana ifotony. Fanovana ifotony.